Zay ny amin'ny fahaomin'ny tontolo ny zavakanto sare de fahombiazana no azo ilazana. Ny seho an-tsehatra izay nataony boty tetsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena mamasina omaly alahady. Etsika izay tafiditra indrindra ao anatin'ny fankalazana ny fahatelopolo taona ny karany an-tsehatra. Na dia efa telopolo taona azy body no niakatsehatra nanome fahafapo ireo mpakafy dia tao tsy misy ketrona na dia iray aza ny tareny ny porofony izany sy nandritra ny seho izay nitanterahna omaly tetsy amin'ny lapan'ny fanatanjahantena sy ny kolontsaina etsy Mahamasina ho fankalazana ny fahatelopolo taona ny irany sy ny akarany sehatra. Natokany body ho an'ity fampisehoan'ity avokoa ireo ira rehetra nahafantarana azy na vaovao. Nomena lanja ihany koa ireo ira tamin'ny taona sivifolo izay nanamarika ny fiandohany. Teo koa ireo hira avy amin'ny teny vahiny nahafahany nanovy ny aingam-panahiny. Nitsongadina ihany koa anefa ny fiarahan'ny boto tamin'ireo mpakafy malagasy hafa toa ny Himahery avy amin'ny Hitarika Joary. Na lehibe na tanora to mankafy ary dia niara-nyredina ny hira ireo tuba nanamarika ny asa mahampanakanto an'ny bodo avokoa. Nandrisy ty seho fanamariana ny fahatelopolo taona ny akaran'ny bodo Atserity ihany koa no nankalazana ny fahafolo taona ny antokom-pira vavaka hira fiderana izay natsangan'ny bodo sady ho fanomezam-boninahitra ny tompo ihany koa noho ny fitahiny ty mpanakanto ity. Izay ny masakazo natolotra ny mpijery ajaina tato anatin'ny fampalalam-baovao antsika teto amin'ny fahitalavitra MahaTV tamin'ity alina ity isaorana anao tany an-tokantrano naharitra anjery hatramin'ny farany. Mamea fotoana andro ny sampana fampalalam-baovao ny fahitalavitra MahaTV ho amin'ny rampitso indray. Veloma tompoko lahy, veloma tompoko vavy.